Nanolotra fanazavana mikasika ny tany izay nanorena ny tetika asa fifindramonina ny fikambanana mpiaro ny zon'olombelona ary nilaza fa tsy misy ny tany amidy fa latsakemboka no fiaramiasa azahoana izany tany izany. Fanazavana avy hatrany ary. Iroa samy fametrahana ny maharadalàna ny tany izay nanaovandreo mponina fanondrenana izay tafiditra anatin'ny tetikasa fifindramonina ensonedanana amin'izao fotoana izao ny fikambanana mpiaron'ny zon'olombelona afary malagasy. Maro ny resaka mahakasika ny tany izay nampiasain'ny fikambanana ka mitondra fanazavana momba izany indrindra filohan'ny fikambanana ary milaza fa tsy misy velively ny fivarotana ny tany. Mafisiko ary tena hitrikitrihako mihitsy fa tsisy fivarotana tany atao amin'ny afary malagasy. Tato aminay zany tsisy resaka fivarotana tany. Ary amafisiko ihany koa fa tsisy afa-tsy ny ao amin'ny sonedanana irery any any no misy ny projet exode urbain tonay PDP mpisy loka ny ambadimbadika any fa zay irery any zany zavatra fantatra raha mpi projet exode urbain tsy nafenina na raha mpanao gazety io nandritra ny taona maro nisy an'izay fatapoko fatapirenena io fa tsy nisy zavatra nikomponosina tatsy nataroa ka manoloana an'izay ary reto misy zavatra pirova sionay anareo toy izao ny tany ampiasainay manana karatany ny sasany ny akamaroany zany reto ny karatany legala raha hivarotra anay zay mahazo mivarotra e fa tsy hivarotra mihitsy ny eritreretinay an'izay rehetrarehetra izay fa hoe ahoana ny azahoany malagasy tany ka zay zavatra izay ny zavatra tianay tenenina hoe io any tsy misy fanaovanaovam-poana ao anatiny ary io any tsy mety natsitsirana amin'ny malagasy na anao ananina ka raha misy olo-kafa ny ambadika any manao an'io a de ny verinay fa tokony a anaraka ny aradrariny zay no androany de hiantso manokana mihitsy hoe niza niza nyvarotra tamin'ny mpanjakana na mizara tamin'ny mpanjakana tsy mananjo amin'izany izy ary sasio araka ny lalàna any a de eto zany zay efa miditra amin'ny demarsha fanoratana ara-panjakana azy de misy ny fanamboarana saritany ankehitriny ka zay zavatra izay a misy ny tiandravana itetika sy exode urbain io misy zany ny tsao ahely be dia be manietrana ety siroa de raha jerena roa raha ivaravaranay zay brao rehetrarehetra atao aminay na eny an-tokotany nataonay mihitsy hoe tsisy fivarotana tamin'ny mpanjakana atao amin'ny afarihy malagasy na tsisy fivarotana tany ato a ary maro ny mpisoloky. Nanditra terin'ny fony afary malagasy hatrany moa fa fanampinan'ny malagasy no nanaovana ny tetikasa fifindramonina ary manana karatany mazava ny mponina izay hifindramonina eny an-toerana. Efa miroso amin'izany rahateo ireo tompony andraikitra ny amin'ny fametrahana maharadalàna ny toerana honenan'ireo mponina.